publicité. Ya andriamatoa Ratsietison Jacques isan'ny nahafantarana anao amin'izay hoe FMI Malagasy izay ny resaka fahefa-mividy indrindra eo fahefa-mividy Malagasy amin'ny fiainana andavanandro mialohan'ny rosotsika amin'ny resadresaka dia isy fanadihadiana kely izay nototosain'ireo mpanao gazety hoarantsika aloha mialohan'ny hanomboantsika ny resadresaka andriamatoa Ratsietison Jacques. Antony maro mahatonga ny fiakaran'ny vidim-piainana eto Madagasikara raha tsy hiteny fotsiny afa-tsy ny sandanentana farany izay tsy tsaha miakatra ny vidiny fa indrindra ihany koa ny tsy fandriam-pahalemana izay tsy maharisika amin'ny mpandrarà hanao ny asa fandrarana eto amintsika hoy Hery Miarson tsy ampy ny vokatra amin'ny ankapobeny kely ny famokarana ka mahatonga ny fahalafosan'ny vokatra raha namafisiny hatrany fa nampanazavany raha zavatsika fotsiny zany ny toekarena malagasy dia mahitsika zany fa hoe ambany dia ambany zany ny atahan'ny fiakaran'ny arikarena ay zany anankiray mividy zany ny olona mampiasa vola amin'ny famokarana ay zany izy mekely zany ny antsoina hoe fampiasanam-bolana hoe investissement dia tsy misy zany antsoina hoe fiakaran'ny arikarena la hoe courant économique zany any tsy miakatra zany mivokatritsika ny dikany tsy ny fanafarana entana avy any ivelany no ahavonjy ny firenena fa ny fanatsarana ny vokatra anatiny fa indrindra ny fampananana azy ireo vahoaka malagasy raha ny nambaran'i Jean-Jacques Ratsietison mpahay-toekarena momba vidim-piainana fa nampanazavany fomba fampidinana ny vidin'ny mpiainana eto dia tsy misy afa-tsy ny akarina sandam-bola 200% midina amin'ny ampahefany ny vidin'entana rehetra farana avy any ivelany fa eo ny eo ihany hidina daholo ny vidim-bary na vidina vary eto Madagasikara ny laza ireto farany fa tokony ho hatsaraina ny tontolo fandrarana eto Madagasikara raha te hiala amin'izao fantrana lalina misy eto izao. Iverina ato amin'ny vahiny isika isan'ny noresahana teo ny resaka hoe vidim-piainana fanafarana entana avy any ivelany eo ihany koa ny famokarana ato anatiny ho anareo ny FMI Malagasy Ratsietison Jacques. Ny anay aloha ny amin'ny programan'ny FMI dia hoe mila ampidinina aloha ny vidin'entana fa ampidinana ny vidin'entana tsisy afa-tsy zavatra anankiray akarina sandam-bola io sandam-bolantsika ambany be loatra io mahatonga ny entana lafo eto Madagasikara na entana vita malagasy nge na ny hena raha nge ny hena zany tamin'izay mbola kely 20 ny kilao andrano ny hena efa 9 sy ray alina 7 sy ray alina zany ny vidin'ny hena ny 1 kilao androany io tsisy idiran'ny fanafarana entana fa rehefa ohatra varokena fotsiny miakatra ny vidina menaka miakatra ny vidiny zavatra rehetra manodidina azy tsy maintsy miakatra koa ny vidin'ny hena io fianan'ny sandam-bola nge mahatsiravina averiko foana ary tsy hitsahatra ny amerina n'ity ohatra ity hoe 1970 400 000 francs 7 ariary ny vidina 404 bachet ray vaovao 404 bachet ray vaovao 7 ariary tsy ampy 7 akory ary valo alina zafady valo alina ny vidina 404 bachet ray androany manentana atsika ho any amin'ny géance ko rery akoron-drano fa misy fromage importé eo Roquefort Papillon ny anarany zany jery farany tany 229 000 ariary ny kilao zany hoe efa miramira ny 1,200 000 francs zany ny kilao dia mba eritreto amin'izany zany hoe vidina 404 bachet telo raha 400 000 francs ndray 1,200 000 ny telo fromage ray kilao sisa ny azo ny androany zay le fidinany sandam-bola ary io fromage ray kilao io 1,200 000 io karamana malagasy ray volana resaka amin'le olona le mivatra amin'le fromage eo amin'ny géance corps dio za hoe mivazivazy aminy ny géance corps zany malafo fromage ray kilao dia efa voalohany karamanao eny izy izy tsy za rehetra fa be dia be izy izy any le olana zany hoe rehefa kelikely io 1,200 000 io rehefa lasa fanjaitra sisa no azony io ngamba vao ifo ny mpitondra malagasy dia fanjaitra ray no karamana malagasy ray dia gaga vetsika hoe mahantra le malagasy io tsisy resaka famokarana io fa nataontsika hoe amokatra be dia be ary tsika androany ka tsy manambola le olona vidianana azy dia ny anaty zordira daholo reo vokatra ao
jereo fa rehefa miakatra ny voankazo ohatra miakatra ny voasary feno voasary ao amin'ny zordira ny anosy be, miakatra ny concombre feno amin'ny zordira, miakatra ny voatabia nefa le olona nona. Tsy afaka miteny mihitsy zany tsika hoe ny vokatra ny tsy ampy satria le vokatra tsisy mividy. De io miverina am'le hoe le sandam-bolatsika ambany loatra mila amboarina ditim-panjakana nefa de mahavita an'io. De io zany resaka hoe volonté politique na fahavitriana ara-politika. Tsy mila mijery hoe satria ozy ny communauté internationale zay foana ny tenenina, satria ozy ny efa misy mondial. Io ny anay tsy misy an'izany fa ozy zay hoe inona mety amin'ny malagasy. Akarina na mbola tsy mila miherany amin'ny efa misy banque mondiale tsika. Azotsika atao zany resaka souveraineté nationale zany ary ny efa misy banque mondiale tsy mahazo mitsabaka raha anatiny. Io resaka hoe mampiakatra ny sandam-bola io mantsy décret nametraka an'le flottement na le mid marché interbancaire de devise raha anatiny gasy zay décret gasy nametraka azy rehefa tiatsika hoe tsy hisy tsony le mid na le flottement décret gasy fotsiny manafoana an'le décret 731/2004 nataony Marc Ravaly manana tamin'ny 2004 de foana nge le mid de aveo décret fotsiny mampiakatra ny sandam-bola 200% de iny aloha de fa midina amin'ny ampahefany vidin'entana rehetra farana avany velany inindreo ny PPN ny vary menaka ny lafarine midina amin'ny ampahefany, ny solika midina amin'ny ampahefany, fanafody zay mamparary ny gasy midina amin'ny ampahefany, ny vaccine ny omby, vaccine ny biby rehetrarehetra, ny zezika, ny kubota, ny bicyclette reny ny fampiasany ambanivohitra ny bicyclette, moto fampiasan'ny olona any amin'ny faritra koa mila moto ny olona mandehandeha midina amin'ny ampahefany reny. Ny fiara moa zany tsy lazaina tsony ny fiara sy ny kojakotsany rehefa midina amin'ny ampahefany reo midina ho azy vidim-piainana eto Madagasikara. Ohatrany hoe rehefa midina sandam-bola miakatra ny entina farana avany velany miakatra daholo ny vidin'entana rehetrarehetra. Isan'ny resantsika teo ny hoe mamokatra ny malagasy fa rehefa tsisy vola hividianana azy de verivereny fotsiny ihany koa. Tsy mety hoe vahaolana ihany koa ve zany ny hoe fampitomboana ny seha-panodinana an'ireo vokatra eto amintsika manoloana izay olana izay ka ahafahantsika mba hampiakatra ny valeur ajoutée ihany koa amina vokatra vokarintsika eto Madagasikara. Marina nge zany teny foana hoe matetika ny réflexiny olona tonga de mijery hoe fanondranana ny velany. Zaho zao hoe alohan'ny jerevana an'izay ataovy aloha zay hoe misakafo aloha le malagasy. Misy fomba mora nge ny anaovana azy. Le niteneniko teo hoe midina amin'ny ampahefany amin'ny vidin'ny vary mbola tsy vahaolana. Midina amin'ny ampahefany vidin'ny menaka mbola tsy vahaolana. Satria nahoana? Le gasy androany mividy vary amin'ny kapoka. Zany hoe raha olona mividy kapoka ambary ray zany rehefa midina amin'ny ampahefany vidin'ny vary afaka mividy kapoka ambary efatra. Tsy mbola mivany olana. Raha capsule na menaka ray nivitiny androany lasa capsule menaka efatra tsy mbola mivany olana. Ny vany de any amin'le hoe fanomezana an'ireo vahoaka ireo ny fahefa-mividy. Rehefa mahazo fahefa-mividy le vola omena fahefa-mividy am'izay le vahoaka. Ahoana ny ahafahany mividy an'iny entana midina amin'ny ampahefany iny. De io vahaolana io tsy misy afa-tsy miasa. Ahoana ny fampiasa? Io raha nga tsy mila an'izany efa misy banque mondiale zany fepetra no raisina tsy mila manova rafitra. Io resaka manova rafitra io moa tena mandreraka mihitsy satria be deabe eto rehefa mijery mpanao politika de anovan'izao rafitra be deabe zao de rehefa manova rafitra ony de tafavoaka tsika hoe mandra-panovanao an'le rafitra efa maty aloha le malagasy. Ny afo fepetra no apetraka. Fepetra ray voalohany itobohan'ny asa ampitobaka ny asa 3 alina ariary isam-bolana de mahazo trano ianao. Ahoana moa mba possible an'izany hoe 3 alina ariary zany? Ma possible an'izany ary io za mitady an'le vahaolana any velany. Ny fahantrano eto amintsika eto amintsika. Mamany olana antsika eto amintsika. Ahita tratrany amin'ny 80 taona famerenam-bola rehefa mindrana trano le olona. De mitsipotipotika le vola averiny satria 720 mois ny roapolo sy fitonjato volana ny 80 taona mitsipotipotika le vola zay mba possible le hoe 150 000 francs na 3 alina ariary isam-bolana mahazo trano. Fa rehefa ataona hoe 3 alina ariary isam-bolana mahazo trano anao trano daholo tsika de ny asa mitady olona fa tsy ny olona mitady asa. Raha ohatra ve ianao Andriamatozo manana 3 alina isam-bolana ianao olanina fandanina. Za koa Jacques Ratsietison mahay manao trano. Raha miresaka tsika ianao misy fepetra apetraka amin'ny fanjakana amin'ny banque manaiky mamatsy 80 taona. Mbola mila efa misy banque mondiale aveo vao mitsangana ny tranonao tonga de mitsangana rehefa mifanaraka tsika ianao. Fa tsy ianao rery no andehanao trano rehefa 3 alina ariary ny vidina trano. Fa misy olona amanjatony, amina rivony, amanalina, amanetsiny
any antsika anao trano mandritry ny 20 taona fanaovana trano base ny économie Madagasikara de tsy za rery mahay manao trano fa tsy vitako rery zany olona manetsiny zany fa misy olona koa ampolony amina rivony mety amanalina mahay manao trano de mitsangana reo trano reo de miodina ny toe-karena de misy mitairaka fahefa-mividy reo afahana mividy an'le vokatra satria ny programme ny Malagasy ange zao zay aloha any am'le hoe fanafanana midy aloha no banjininay tsy tianay isy ady hevitra koa hoe fanafanana midy hoe sa fampiakarana ny famokarana fampiakarana ny famokarana efa nyteneny koa tsy vahaolana fa rehefa foana io midy io aprimitsika ny sandam-bola de tsy hiteny tsony Ratsietison Jacques fa afa-tsy hoe akaro amin'ny fomba mahery vaika am'izay ny vokatra fa misy fahefa-mividy sy fahefa-mividy le olona hividy mivokatra reo miala ho azy tsy fandriam-pahalemana amin'izany fotoana zany mahatonga an'le mpahitoekanena sasangeny teny hoe tsisy afa-tsy mifamokarana fanondranana ny velany de hoy za hoe niako a fanafoanana midy a décret de mahavita manafoana an'io satria décret nametraka an'io fa zany hoe anao orinasa vaovao ianao anondrana ny velany tsy vita décret nge zany a lasa oatra miteniteny foana ianao miteny an'izany satria nahoana teto a be de be ny orinasa nisy teto Madagasikara noho ny tsy fisian'ny tsena ny velany indrindrindrindra tsy isin'ny tsena anatiny maty daholo le orinasa reo nefa reo tokony hoe mamokatra ny malagasy a ny ambombava no alefa ny velany zay mantsy le hoe resaka hoe manondrana ny velany raisitsika ny sotema tsy adalany monsieur Andriamatoa Serosy nge nanakatina ny sotema fa ny sotema tsy isy tsena izy any velany tsy misy zany mondialisation sy libéralisme tsy misy zany rehefa raisitsika fotsiny ny États-Unis misy ny AGOA meny lisitra anao hoe reto ihany ny entana azonao alefa ty États-Unis zao ny isan'ny tsirairay zany ve natao hoe mondialisation sy libéralisme mpiatsara velatsy reo zay ilainy ihany no alainy ary reo zavatra ilainy reo tsy mahavita mamelona orinasa Madagasikara de tsisy tsena ny velany ny tsena anatiny a malagasy tsy afaka mividy lamba ntsony a noho ny fahantrana fa mividy friperie mikatona ny sotema mikatona ny cotona raisitsika koa teto nisy usine batangy teto mpanao kiraro fa maninona izy nikatona tovy am'izay ihany le tsena ivelany sarotra le tsena anatiny tsy misy fa rehefa jerevanao nanomboka amin'ny grève ny rotaka août 91 ny akamaroan'ny olona nge tsy mikiraro isany vidin'ny kiraro ny bata zany tsy tafavoaka zany hoe orinasa efa nisy tokony roborobo raha nisy tsena anatiny de ny ambombava no nalefa tany venany raha maty mbola meko koa ohatra ray sojufa nisy sojufa nge atao atsirabe nanao jus de pomme mipoma hatram'izao mbola misy atsirabe fa maninona maty le sojufa satria ny tsena anatiny tsy misy ny malagasy mividy amin'ny kapokambary isany andeha vidy jus de fruit sojufa ohatr'izay zany le fandehan'izy hoe tsy any aloha tsy any amin'ny famokarana fa rehefa azo le fahefa-mividy midina amin'ny ampahefa-mividy ny entana antsika vao hoe atso am'izay amin'ny fomba mahery vaika ny famokarana ny vary ny voalohany ny vary nge mahatonga ny vary miakatra io ny vary ho antsika eto ny akamarony vary importé satria za mba manasan'ireo mpanao politika reo mba mijery ambanivohitra ny azy zay no nataoko fa ty atsimondrano sy avaradrano ty rehefa manontany ny olona ianao rehefa miakatra ny vary eo amin'ny ray volana 2 volana eo no faharetany 10 volana izy vidy vary tany tasy bongo lava miakatra kely eo misy mavita enimbolana fa vao miteny enimbolana ara ny anankiray defa menimena sasany ny anao zany enimbolana fa ny anay tsy mahatratra ny zavany anay efa bolana mandritry ny 20 volana mividy vary de tany amangoro tany aloatra mangoro tany any no grenieri atsika nge laka aloatra sy aloatra mangoro iny ny any ndraiky tsy misy mavita enimbolana ny tantsaha anankiray de io mahatonga amin'ny teny hoe le fiteny hoe tantsaha nge diso no teneniko izy teo fananiko mba ikitiana azy hoe diso le miteny hoe 20% ny malagasy tantsaha raha vao miteny an'izay mantsy ianao ka anao vahaolana diso daholo ny vahaolanao mahatonga andreo mpanao diso daholo satria mahatonga an'le mpanao politika na eo amin'ny fitondrana io na any amin'ny mpanohatra miteny hoe 20% tsika tantsaha fa alors anga vary akatra na 30 000 francs raha de mahazo aina an'le tantsaha tanao am'zany nefa le olona reo tsy tantsaha reo fa mpamboly satria reo ny vokatra tsy mahavita heritaona
tsy misy avombavo amidy mpividy vary reo ka hoana nanaovanao hoe ataovy 30 vary 30 000 francs vary reo no maty voalohany de ozy hoe vary hoantsika eto mahatonga ny vidim-bary miakatra le ataon'le mpamokatra raha tsy mahavita azy fisy koa mividy vary le tsika zany a tsika efa mpividy vary koa le ty andrenivohitra mpividy vary daholo zany a ny 20 tapitrisa amin'ny malagasy mpividy vary za miteny hoe ny tena atao tantsanga mba raha misy a 400 ny angamba misy ny tena atao hoe tantsanga hoe mivokatra mahavita azy a dia afaka mivarotra kely vary izy fa reny atsika le vary amidy reny ny akamaroany reny importé na le miakatra amin'ny varin'le olona de mahatonga azy hoe 2 volana ihany de tapitra n'le hoaniny tsy maintsy mivarotra ohatra hoe mahavita efa-bolana izy fa le 2 volana tsy maintsy amidiny avy dianany sy ny sakafo hafa noho ny vary satria tsy vita amin'ny vary fotsiny fiainana so kosa ary tompony any amin'le hoe fakarana ny famokarana an'ireo zavatra ilaina atao anatiny afaka vokarina atao anatin'ny firenena no vahaolana manoloana le hoe tokony tsofanafarana entana ireo zavatra rehetrarehetra azo vokarina atao anatiny ka reo nge azo atao hoe fa ny olana amin'izao fotoana zao a araka le niteneniko teo aloha voalohany a le tanin'le mpamboly tsy mahavita afa-tsy 2 volana 2 volana avitsina mihitsy za mahavita hoe enim-bolana zany azo isaina amin'ny tanana zany hoe mila zavatra goavana be hoe mitady tanimbary avitsika ambolena vary ohatra mila fehezina ny rano zay keo anatiny mahatonga atsika manafatra vary satria iny atsimon-drano sy avara-drano rehetrarehetra iny amin'ny problema de rano daholo eny aminay zao ny akaiky ny tsy hafa efa taona am'ty zany tsy nakavary tsony ny antony tsy hoe le rano tsy misy le rano ange misy fa le rano a midina tany amboalohany a tambary ato a ny rano a mitovy tantana de afaka monoraka tambary ianao de tonga mipakafasika nandavaka de mandavaka izy a de midina le renirano mandavaka farany le renirano ary ambany be ary a tsy mahatakatra ny tambary tsony de vao mainka mitombo ny farafarana vary fa marina ny teninao tokony reo aloha no asiana vahaolana voalohany na de hoe amikapoka raha le gasy no mividy vary tokony tsy hanafatra vary tsika na amikapoka raha gasy mividy vary satria am'izao fotoana zao amikapoka le gasy mividy vary mbola tsy vitatsika no mamerina an'le gasy mahitra am'zany ka raha hoe rehefa mahazo fahefa-mividy izy mahazo asa tapoka miala amikapoka izy tonga hiakatra any amin'ny gonim-bary vao mainky tsika anafatra vary be de be ny zavatra tokony ataon'ny fotram-panjakana de androany zany zao de tokony hoe fehezina ny renirano rehetrarehetra manerana amin'ny Madagasikara atao azy tsy isin'ny tanimboly tsisy rano reo hoe resaka fasika eto amin'ny atsimon-drano sy avara-drano hoe pakafasika no nandavaka na tonga ny renirano midina de zany vahaolana nge zany de andao totofana vato reo rehefa totofana vato reo tsy mila miady akory satria tsika miteny zao nge tadio fa tamin'inyle misy anytambarina iny niady mipakafasika sy ny tantsa ny mpamboly satria aza mandavaka tsononareo fa tsy mahatakatra rano tsy takatry ny rano tsony mbarinay retsyndray rehefa tsy makafasika zay tsy misakafo fa nisy olona roa maty nalevina noho zay adiady zay de ozy hoe tsy mila pedina le olona fa zao totofana vato fotsiny le misy fasika tsy afaka maka mipakafasika voatery izy mikisaka zay ny tokony atao tokony mikisaka izy lavidavitra mba tsy isiny le fidinan'le renirano zay de hoy za hoe ny resaka rano any tsika mantsy ny anisan'ny grand travaux ao anatin'ny programme ny Fahefa-mividy malagasy zay nomena an'le fitondrana moa fa izy tsy mandray azy tsy tokony isy renirano mamy intsony ny varina ny ranomasina fa tokony ahodina mialoha mipangalanina lasa anaty rano ny betsiboka lasa anaty ranomasina maka anaty ranomasina daholo le reniranotsika nefa io rano io fampitedavana ary atsoatsy eran-tany ifampitedavana io rano io de za hoe rano grand travaux tsy zany téléphérique zany mamaika na ny autoroute ny tamatavy ary tsy maika aloha fa ataovy tsara vita tsara fotsiny ny RN2 de fa mety amin'ny olona fa ny grand travaux de ohatran'izay le azaiko zay hoe andao fehezina ny rano any amin'ny tany fambolena andao atao tsisy rano tsony na de mivarina anaty ranomasina de manao laka artificiel tsika fitazomana rano raha ilaina mety anavitra ny anatsimo ihany koa zay de mazava azy fa tsy hoe mety anavitra fa manavitra ny any atsimo koa zay fa tsy mipipeline fotsiny hoe anavitra ny atsimo mipipeline resahana foana fa tsy mety vita de zay na tonga amin'ny teny hoe resaka fahavitriana ara-politika io le fitondrana efa menay profet malagasy mihitsy no atomenay azy
abogadiny fa izy tsy mandray ny anay moa ny menay fepitoana hoe amty raiky amty telopolo me ty rehefa tsy mandray izy de efa tsy andray tsony zany satria ny fifidianana efa kaikykely de am'izay fotoan'zay zay de efa maka zay manao fitandro maka fanapa-kevitra fa zay tsy maintsy androtsaka candidat zay am'izay fotoan'zay hitondra ny ty lohevitra ty anafitra ny Madagasikara fa tsy misy afa-tsy io no fanavotana ny Madagasikara fa rehefa nresaka hoe le fahefa-mividy resaka fanaovana trano resahako teo fa tsy io fotsiny fa manapa-kevitra fotsiny fitondram-panjakana hoe amboarina daholy ny trano-panjakana rehetra misy fahasimbana zato isan-jaton'ny trano-panjakana voalohany am'zany ny sekoly rehetrarehetra manerana ny Madagasikara amboarina daholy be de be ny sekoly tsy misy tafo ny sasany ny teteny tafo ny rindrina zara fa mijoro reny fotsiny ny amboarina sasany ala tsisy sekoly reny fotsiny hoe amboarina fanjakana satria ny sekoly ny tranony gendarme ny tranony miila ny tranony douane ny rehetrarehetra eo fotsiny tonga de efa niasa mitady olona fa tsy ny olona mitady asa tonga de asa ho ana maçon amanalina reo zay fotsiny no ataon'ny fanjakana de manapa-kevitra fotsiny koa fanjakana fepetra foana nge resahako io tsy manova rafitra ianao fepetra fotsiny andao rehefa lalany eto Madagasikara mialany amin'ny elakela trano hatramin'ny lalana 30 kilometatra andao atao pavé mila pavé amin'ny tapitrisany tsy miandro hoe vita ny azy vao atao ny azy fa samy mijeriny any amin'ny aminy samy mitady pavé de ndao miaraka atao fa tonga de iny mamorona asa eo ny eo ho an'le olona tsy manana qualification na tsy nianatra tonga de mahazo asa izy tsy misy tavela zany eto Madagasikara fa zay fotsiny koa de efa niasa mitady olona fa tsy ny olona mitady asa de afaka miteny koa ny fitondram-panjakana ny mpiasa-panjakana eto amintsika 250 000 monja tsika 28 millions tsy misy ray isan-jaton'ny ponina ny tahan'ny fonctionnaire tsy misy fanjakana afaka mitatana firenena raha latsaky ny ray isan-jatony fotsiny isan'ny fonctionnaire any États-Unis raha capitaliste be reo 7 isan-jatony ny tahan'ny fonctionnaire any aminy any Europe eo 10 isan-jatony 12 isan-jatony eo io any amin'ny pays scandinave moa 10 isan-jatony eto amintsika tsy misy afa-tsy ray isan-jatony de ozy tsika hoe tsy voatatan'ny fanjakana tsony ny firenena hitatsika am'izao fotoan'izao zany misy le atao hoe gasnety nge tokony asan'ny douane fa tsy ampy ny douane de lasa ny privatisena le izy de ozy hoe afaka raha enjehana fotsiny tahan'ny fonctionnaire hoe 10 isan-jatony de tokony eo amin'ny 1 million 200 000 eo zany ny fonctionnaire 250 000 zao da mila mapiditra fonctionnaire eo amin'ny 1 million eo ny fitondram-panjakana zay nge de efa niasa mitady olona fa tsy ny olona mitady asa tsy mila tsony ianao raha pitso mitady olona omenina hoe za mba ampidiro mpampianatra fa tia vola be de be eo fitsaranao ny fitorianao misy misoloky be de be no misoloky za manana misy mahafatatr'olona manana quota mpampianatra folo fa mandovo volan'izao ianao de tafiditra tsy tafiditra le olona le vola be fa lasany tsy mila manao an'izay tsony ianao fa ny zavatra isy ara de ny zavatra mifanohatra am'izay hoe ny fitondram-panjakana indray ny mety amin'ny prime zay olona mahita mpampianatra satria mila mpampianatra eo amin'ny 100 000 eo tsika lasa mifavadika andray raha mahita mpampianatra ianao mena prime fa tsy hoe ianao ny amme vola ahitanao asa fa tsy ny fampianatra fotsiny ny any amin'ny fitsarana tsy ampy ny juge eto Madagasikara mila olona koa any ny any amin'ny fahasalamana mety misy any amin'ny 100 000 any koa ina moa ny asa tokony forona sy ny sisa ny amin'ny trésor any amin'ny finance ny sampana fanjakana reheretra tokony hiakatra eo amin'ny 1 million 200 000 am'izay fotoan'izay zany ny vondrom-bahoaky hiditsy ny tsara-pahefana ny district sy ny commune sy ny reheretra tonga de atao fonctionnaire reny olona reny satria reny olona reny androany miasa amin'ny commune ianao fa raha vao retraite ianao mety mahazo prime kely ianao andehananao retraite fa aveo tsy hisy retraite ianao tsy afaka mandoa retraite ianao ny commune tokony raisin'ny fanjakana raikitra reny de hoy za hoe na le olona efa lasa retraite taloha ary tokony omena retraite arak'izay ny esany tao amin'le commune natao amin'ny district fa mazava azo koa efa niteneniko hoe ny programme any Malagasy hoe 80 taona miakatra ianao tsisy fidiram-bola tonga de mahazo valibabena iny valibabena iny zany tonga de efa namany retraite iny eo an'le olona raha ohatra nandesika tsy manana retraite reo fotsiny zany hoe ny mpiasan'ny district mpiasan'ny commune atao mpiasam-panjakana de efa miala amin'ireo olon'ireo ny resaka fahasahiranana satria raha marary ary izy de efa le na couverture ny fanjakana no azony de mitovy amin'ny mpiasam-panjakana rehetrarehetra izy na ny couverture sociale rehefa marary na ny resaka retraite rehefa mandeha misotro ronono izy zay le fahefa-mividy zay rehefa mitobaka de miodina am'izay ny toe-karena de mora am'izay mampiakatra amin'ny famokarana de le famokarana ny tsena anatiny aloha mameno azy ny ambombava foana no amidy any velany
miresaka tontolon'ny asa ianao teo ny olana hitantsika amin'izao fotoan'izao ny hoe fahamaroan'ny tanora tsy mahita asa, eo ihany koa ny hoe tsy mahita asa mifanaraka amin'ny fianarana natao. Maro be amin'ireo tanora lasa ohatrany hoe mirenireny fotsiny, lasa mivadika any amina fidorohana zava-mahadomelona ka mampirongatra ny resaka tsy fandriam-pahalemana indrindra ny aty an-drenivohitra. Mety misy manam-bahaolana momba an'izay ve ny eo anivon'ny FMI Malagasy, indrindra ny hoe fampifanarahana ny fianarana ataon'ilay tanora mba mora ahitany asa rehefa tonga eo amin'ny tontolon'ny asa izy avy eo? Mazava ho azy angely izy mazava ho azy iforona rehefa mandeha ny toe-karena miforona ny karazan'asa rehetrarehetra mifanaraka amin'ny fianarana nataony le ankizy. Za nge raha miteny hoe atomboka any amin'ny fanaovana trano, hitobaka ny asa any amin'ny fanaovana trano hoe telo alina dia mahavita trano, fa reo orinasa reo iforona. Le orinasa rehefa tonga am'le resaka orinasa am'izay tsika io fa tsy resaka le artisan kely manaonao trano manao alatasy amin'ny secteur informel, tsy informel ntsony. Mitsangana ny orinasa ara-dalàna, misy directeur général ao, mety misy directeur adjoint, misy secrétaire ao, misy logisticien ao, resaka fitateran'entana, misy mpividy entana ao, acheteur, misy commercial ao, le commercial mandeha mitady hoe iza indray ny anao trano, satria anao trano daholo le olona. Misy ny karazana asa rehetra dia misy juriste ao, satria rehefa manao trano ianao mety misy olana araky ny lalàna na le tany na le ana, mety misy juriste koa zany hoe rehefa miresaka orinasa sika zany karazana asa rehetrarehetra tafiditra ao, fa tsy amin'iny resaka fanaovana trano fotsiny no ataoko ohatra zay, fa rehefa avy eo rehefa raha ohatra zany teneniko hoe amin'ny sehatra hafa hoe resaka tourisme, tsika raha vao miresaka tourisme ma tsy tonga dia le ambombava le olona avy any ivelany foana ny eritreretana, zay ny secteur touristique. Fa gasy voaosina tsy mahazo manao tourisme eto Madagasikara, izany tsy mba te hijery an'izany tsingy zany. Malagasy tsy mba resahana an'izany satria vidy vary amin'ny kapoaka tsy izy mihitsy nandeha mbola anam-potoana anam-bola andehanana hijery tsingy, fa manino tsika tsy afaka hijery ny tsingy, tsika nefa tsika eto toerana. Dia hoy za hoe tsika 20 tapitrisa, raha misy ray tapitrisa fotsiny 1 million gasy manana fahefa-mividy sy fahefa-mividy any amin'ny resaka tourisme, tsy misy androany tomobile afaka hitatitra olona 1 million eto Madagasikara. Zany hiakatra moramora nge le 1 million fa tsy hoe tonga ndray mandeha, dia miakatra moramora ny famoronana asa any amin'ny secteur ny tourisme, any amin'ny transport ny fitateran'olona, any amin'ny restauration, any amin'ny sakafo, any amin'ny fandraisam-bahiny, ny hôtely fandraisam-bahiny, miakatra moramora io. Fa zany 1 million zany androany tsy misy fandraisam-bahiny, tsy misy hôtely mazaka an'izany eto Madagasikara. Na omeko 50 000 isaka ny renivohim-paritany ary Tananarivo tsy manana chambre 50 000. 50 000 enina ny renivohim-paritany 300 000 zay. Mbola misy 700 000 zany ho alefa izy. Ho alefa any tsy haiko aiza any Marivoay sa any Kandreo sa aiza. Dia le 20 millions resahako zay fa tsika 28 millions, le 27 millions zany na fahefa-mividy sy fahefa-mividy androany fatorana ny tongony sy ny tanana tsy mahazo mihetsika nareo fa tsisy andraisana anareo naiza naiza. Fa rehefa tonga zay miakatra tsikelikely, ka raha ataontsika hoe misy pandémie indray miakatra indray ny Covid na aretina hafa dia hoe tsy mahazo midy indray ny sisy tany Madagasikara. Reo secteur ny tourisme reo tonga dia soa ihany, ny gasy ara tsy arako. Zay ny zavatra isy, zay ny zavatra tokony misy. Zany hoe amin'izay fotoana zay zany reo tanora reo tsy olana, fa ny problème raha tsy ampy le tanora diplômé eto amintsika, ny asa ny tady olona fa tsy ny olona ny tady asa. Ny zavatra isy ary amin'ny voalohany tanora ray mety ahazo tolotra asa 4 na 5 izy amin'ny voalohany, dia izy indray mety mampifilafila satria vitsy loatra ny diplômé eto amintsika. Azadiny fa androantsika amin'ny teny zao 97% ny ankizy 10 taona midina tsy mahay manora tsy mahay mamaky teny. Io nge tsy hoe niala tany amin'ny oatra dia lasa 97% tapika, fa niakatra teny hoe niakatra 10 isan-jato, 20 isan-jato, 50 isan-jato, 9 isan-jato, zao izy 7 isan-jato tsy mahay manora tsy mahay mamaky teny. Zany hoe misy génération be dia be ao zany very, tsy nianatra, tsy manana spécialité, mila ahofana amina asa anankiray. Fa tsy tokony isy malagasy adino eto Madagasikara. Na ohatra ary ianao zay na tokony azakivy, fa na tsy manana, tsy nianatra ary ianao tany am-pianarana, na tsy manana spécialité ary ianao moramora miformer anao atao lasa maçon ianao,
moramora miforme anao lasa plombier anao, moramora manofana anao lasa électricien anao. Fa za ny teny hoe tsy ho an'ny lehilahy rery reo asan'ny tononoka reo, fa resaka hoe mandalotra zany vitana vehivavy. Asana plombier, asana électricien zany vitana vehivavy. Tsy omena ny vehivavy angamba le mibata parpaing sy mibata entana mavesatra reny angamba tsy ataon'ny vehivavy fa ataon'ny lehilahy. Fa raha ny lehilahy fotsiny andrasantsika hoe hanao an'le asa fanaovana trano, tsy ho ampy ny lehilahy, tsy ho ampy roviana. Zay ny ataoko iza hoe mandritry ny 20 taontsika fanaovana trano, fanamboarana lalana no antoky ny toe-karena malagasy. De rehefa mitentsika rehefa mandeha ny fanaovana trano, mandeha ny fanaovana lalana, mandeha Madagasikara. Fa amin'izay fotoan'izay sehatra rehetrarehetra nge nisokatra ho azy. Reo olona rehetrarehetra eo hisakafo, hitafy, hividy kiraro. Amin'izay fotoan'izay atsika zao manana ny izy ty Rainy Vony zao manao kiraro. Zao izy sarotra aminy no mivarotra kiraro. Fa rehefa manomboka amin'ny kiraro daholo le malagasy tsy mila Rainy Vony arivo vita mampikiraro malagasy 20 tapitrisa. Satria ny tanjona amin'izay fotoan'izay araka le nitenenao tany am-boalohany hoe ny tanjona tsy hoe anafatra foana. Ny tanjona dia hoe itsika ato anatiny mahavita ny zavatra ilay tsika samy malagasy aloha. Dia avy eo rehefa matanjaka le orinasa anatiny, satria matanjaka izy satria misy mpanjifa malagasy mividy ny entany. Ny ampombava amin'izay no mitaditsika lalana alefa andranana ny velany. Fa eto nge tsika hoe raha miresaka zao nge tsika petraka foana ny fanontaniana, mila devise ny fanjakana. Androany tsy manana fidiram-bola ny fanjakana raha resaka devise. Ny devise zay tonga dia lasa ny banque primaire dia izy mampiasa azy, ny fanjakana mijery fotsiny. Androany zany rehefa midram-bola ny fanjakana ohatra nindrana an'le 100 millions de dollars zao ny to hoe paosim-bola fanjakana hanapina ny budget ny fanjakana 100 millions de dollars. Tonga le vola mena ny midy atakaliny ariary inona andiavana ny karama amin'ny fonctionnaire satria tsisy fonctionnaire maray dollars eto. Fa manintsika mila maka dollars vao mahazo an'le ariary. Zay zany le mila tapahana voalohany aloha. Fa rehefa avy eo anao tokony tonga saina nge na ny fitondram-panjakana na ny malagasy. Le fitondram-panjakana rehefa mailany dia matika amby be. Nahazo fitokisan'ny mpamatsy volontsika hony dia nahazo vola indramina indray. Dia zany mba manontanianareo tena le 100 millions de dollars iny tsy maintsy averina dollars. Fitondram-panjakana vonona le zahako teo tsy manana fidiram-bola dollars. Ahoana ny amerenany an'iny ary? Mihindrana indray izy. Za miteny hoe le 100 millions de dollars iny hoe fanampiana ny budget mpanjakana fa misy apahany iny andoavana trosa. Amerenana an'le trosa natao tao aloha. Zany hoe tsika zany hitrosa, amerenana an'le trosa, zay le hoe trosa manandevo. Déjà bien Paul pour bien Pierre ozy izy fitenena zay. Zay le hoe fitrosana anterivozina mandrapahafaty. Tsy misy vahaolana androany satria ny fanjakana tsy misy fidiram-bola devise. Dia vao mitrosa izy ny amerenana an'iny tsy maintsy trosa indray. Dia trosa indray 5 milliards de dollars nge ny trosantsika androany. 5 milliards de dollars maninona tsisy foto-drafitra santsangana goavana. Fa maninona mbola mitady volontsika resaka famatsim-bola ny fanjakana fotsiny ary. Zay tokony tonga saintsika rehetrarehetra androany. Dia zay le mahatonga an'le hoe le fanafonana an'le midy na le flottement nge zava-dehibe ao ambadika zay miverina amintsika ny fiandrianam-pirenena amin'ny vola malagasy. Amin'izay fotoan'izay tsika tsy mila mindrana dollars vao mahazo ariary fa tonga dia any amin'ny banque centrale tsika makany ny fanjakana hoe mila vola banque centrale no mamoaka azy. Fa tsy mila dollars atakalo ariary zay vao mahazo an'izy. Tonga dia ariaritsika ihany nandaovana karama fonctionnaire. Fonctionnaire zay tombo ray tapitrisa ny isany. Mety tsy vita anatin'ny herintaona aloha zany na roa taona fa alefa tsikelikely. Manaona ihany koa ny resaka hoe fampiasam-bola eto Madagasikara na resaka investissement zany tiako ambara satria isan'ny vaovao misongadina amin'ity alakamisy ity zao hoe fandalovan'ilay volavolan-dalàna momba ny fampiasam-bola eto Madagasikara eo anivon'ny anteny mera-pirenena amin'ity alakamisy ity. Io dia tsy mbola fanta moa ny ambangivango ny détail an'io fa ambangivango fotsiny. Eto ange amin'izao fotoan'izao ny mpandraraha gasy vitsy ny mpandraraha misy dia mpandraraha vahiny. Ary zay nga manatonga ny zareo nanao forcine mihitsy ry zareo hoe ho avadika nationalité amboarina le code de la nationalité. Nanaovan'ny député conclave
grave be nge zany zany conclave zany a ohatra ny any amin'ny Vatican misy an'izay mivory a tsy mahazo mivoaka ao na firy vola ny firy andro na firy andro na firy herinandro raha tsy misy vahaolana maninona ny code de nationalité nanaovana an'izay conclave zay maninona tsy navoaka inona nivoaka atao amin'le conclave ary zany hoe le vahiny eto amintsika ave namoraina ho atao nationalité gasy de avy eo namboarina ny code des investissements ho andry zareo zay ve le izy satria ny gasy ange tsisy manam-bola mila hita ny détail an'io resaka code des investissements io fa ny amin'ny fijeriko azy de zay hoe misy nanao forcine tany amboarina nationalité anay de avy eo izy nationalité gasy izy de amboarina am'izay ny code des investissements ho an'iza ho an'ny investisseur gasy mpamatsy vola gasy izy le mpamatsy vola gasy le vazaha taloha na le tsy gasy taloha zany tiako tenenina anatin'ireo zany misy karana anatin'ireo fa za sura aloha fa ny karana no majorité voakasiky zay code de nationalité zay satria ny sinoa ve ny angataka nationalité gasy ny frantsay ve tsy de zay zany le izy de ozy aho hoe rehefa tena anao de tena gasy no mila ampina rehefa anao code des investissements raha programme ny Malagasy de zay mihitsy ny gasy no ampina rehefa miteny aho hoe ny asa nitady olona fa tsy ny olona mitady asa ny amin'ny sehatry ny fanaovana trano za mila gasy be de be mpanao trano millionnaire amin'ny fomba makarahara sy madio secteur formel mandoetra reo ny mampidi-bola any amin'ny fanjakana mamorona asa izy le mpiasa tsirairay mandoa impôt irsa makany amin'ny fanjakana eo nge raha mamerina raha vitatsika ary vitatsika mamorona asa ray tapitrisa tsy olana anatin'ny 10 taona mety mihoatra an'izay raha ny asa amin'ny foana anatin'ny 10 taona fa zay asa ray tapitrisa zay etra nge zany miditra amin'ny fanjakana amerenana an'le vola amin'ny fanjakana nalefany a ny avancena an'le inona moa fa démarrage ny relance économique ny fandefasana fandehanan'ny toe-karena misy am'ireo fanokevitra sasany le nambaranao teo hoe karana na ohatran'izany am'le resaka nationalité misy ny fanokevitra sasany miteny hoe efa malagasy izy ireo satria efa teto niteraka efa mipetraka ela teto manao nandray momba an'izay eny raha miteny gasy ange izy tsy maninona fa ozy maninona zao izy vao mitady malagasy fa tsy tamin'ny voalohany fa maninona androany eo ampanaovana an'le code des investissements anao vao mifo fa maninona tam'izay anao tsy maimaika nanao naka nationalité gasy ny akamaroany hoe nationalité frantsay ny akamaroany nefa izy mipetraka eto Madagasikara zany ve anao ny hoe gasy de natao kosa tsy mitombony zay resaka zay fa resaka opportuniste fotsiny hoe miova ny ina moa ny any lalan'ny rivotra de anaraka an'le rivotra de alao japy train anao malagasy ao anatin'izay resaka fiainam-pirenena izay vadika kely resaka fifidianana tsika andriamatoa Jean-Jacques Ratsietison amin'izao fotoan'izao mbola isan'ny fanontaniana mipetraka ny momban'ny hoe ho tanteraka sa tsy ho tanteraka ny resaka fifidianana eto Madagasikara satria mbola baraingo mipetraka ny resaka famatsim-bola na anatiny na ny avy any ivelany amin'izay fikarakarana ny fifidianana eto Madagasikara zay fifidianana resahako eto fifidianana filoham-pirenena ihany fa efa ho tapitra ihany koa ny fifidian'ny mandat ny ben'ny tanàna efa ho avy ho tapitra ihany koa amin'ny tapatapaky ny taona 2024 mandat ny solombavam-bahoaka manahoana sy manahoana ny resaka zay fifidianana manomboka amin'ity taona 2024 ity zay fahitan'ny FMI Malagasy azy aloha raha ny fahitana azy de tokony misy eo na de mandeha raha ny susio androany hoe transition misy transition ny taratasy nosony avany Marc Caravaly manana sy Hera Mapianina hoy zao izany taratasy zany raha vao tsisy ny Andry Rajoelina nge de efa tsy mitombona aloha voalohany satria anticonstitutionnel sy inconstitutionnel raha vao misy an'izay le olona ave misy président en exercice de anao tonga de teny fotsiny zao hoe isy transition eo io tsy maintsy misy io transition io fa raha misy ny tsy maintsy misy ny fifidianana azafady tsisy io transition io raha vao misy ny transition de efa dikan'izay zany miaiky Andry Rajoelina fa tsy namomby ny fomba fitantanany izy zany anao zay faraheriny tsisy ny transition ny lalàna aloha momba azy atreto
tsy manitsakitsaka ny lalam-pandrenana fotsiny izy de tonga any amin'ny fifidianantsika de mandeha ho fifidianana io raha tsy hoe misy coup d'état nga ito Madagasikara na resaka herisetra angambany ka fijerinay an'io de zao tsy tokony resa-bola ny manakana an'io raha manana vola ianao ranga anaovana téléphérique ahoana ianao ny afaka hiteny fa tsy manam-bola anaovana ny fifidianana manana vola ianao anaovana ny RN1 ry autoroute makany Tamatavy ahoana ny afahanao miteny fa tsy manam-bola ianao anaovana ny fifidianana tsy possible zany tsy maintsy misy fifidianana io ny any fotsiny ny anay mipetraka baraingo de hoe maninona ny processus électoral tsy avela hodiniana miaraka amin'ny olona rehetrarehetra satria averiko foana hoe io CENI io a tsy mahaleo teny zany io olony fitondrana daholo ny ao nao fivoriana izy tamin'ny 24 mars ny tenako za nefa ny ancien candidat tamin'ny 2018 candidat tamin'ny présidentielle tsy nasainy zareo voatery anakany amin'ny CENI mitony tena tany zay vao tafiditra ny anarako de tsy mahazo mitondra olona ianao ihany ny mahazo tonga nefa tonga tao amin'le fivoriana tamin'ny 24 mars mapara ny TGV farafakeliny nahazo seza folo tsirairay ity nge zavatra resaka présidentielle tokony départ à zéro mitovy daholo ny parti politique rehetrarehetra raha afaka mitondra folo mapara manino zay tsy afaka mitondra folo ny TGV mitondra folo reo nge olona ray any ny TGV sy ny mapara olona ray any Andro Rajoelina fa maninona no motsarana le anarana de mena folofolo avy ny toerana IRD le anankiray ny IRD maninona mahazo toerana folo izy maninona zay ray fotsiny tsy io reo zany afaka miteny hoe indépendant na mahaleo tena fa olony fitondrany reo ainareo iorganiser fangalarana fotsiny amin'io fifidianana amin'ny 2023 ty présidentielle ny resahako io ka rehefa miteny ny CENI hoe auditena le logiciel ny angentsy ny logiciel mamaya voalohany le zavatra voaka ny logiciel ny satria raha maloto nampidirinao anao ny logiciel ray iny maloto iny any no mivoaka ty afara fa hitako eto maty zao ny CENI hiteny hoe mety am'izay io liste io satria efa ny auditena le logiciel de za miteny tompoko raha électeur fantôme no ampidirinao électeur fantôme no mivoaka ny amin'ny liste mpifidianana tsy afaka manadio an'iny ny logicielnao ny fomba fanisanana nataonareo CENI tsy mandeha amiloniny vao maliza avy enao vao 75% vita de efa 400 000 doublon lazainao fahitanao dikan'izany tsy mandeha le fomba fanisanareo de mbola veriko eto ihany mbola azo arenina io mbola azo ahitsy io avoay ny liste ny CENI isaky ny fokotany de meo an'ny fokotany tsirairay ny liste reo de asaina pointeny fokotany ny liste ny CENI de fokotany avy eo miteny hoe ty olona ao anatin'ny liste ny CENI fa tsy atao anatin'ny fokotaninay de bareny asory raha tonga ndraiky io sanefany misy zay zany le hoe any amin'ny fokotany fa tsy ao amin'ny CENI raha ndraiky kosa izy ao anatin'ny liste ny CENI eny zay moa le ao anatin'ny liste ny CENI fa tsy anatin'ny fokotany de barena fa raha anatin'ny fokotany izy tsy anatin'ny liste ny CENI de apina de am'izay fotoana zay mazava le liste mpifidianana ny zava-misy am'izao fotoana zao mantsy ilay olona ny soratra anarana ihany no asena mijery any amin'ny fokotany hoe ao ve ny anarany fa zay tranga ray teneninao zay tsy misy hoe ny fokotany asena mijery hoe reto liste reto ve olona ato aminay daholo ka zay ny tokony atao satria nge felatsy zavatra impossible zany hoe hiteny an'le raha ataontsika hoe 10 millions ny électeur 10 millions mpifidy olona 10 millions ve de nijery ny anarany any amin'ny fokotany possible ve zany tsy possible amin'ireo 10 millions reo farafakeliny 5 millions tsy mahay manoratra tsy mahay mamaky teny ahoana fomba andehanany any amin'ny fokotany hijery ny anarany tsy mahay mamaky teny izy tsy possible zany nio tokony andraikitry ny fanjakana ny CENI namena andraikitra ny vola be ny laniny CENI raha zany nga avereny ny vola laninareo avereny ny karamanareo fa tsisy lananareo zany ny dikan'izany tokony ny CENI manao zay hoe raha vao mbola farafaratsiny nge zay no atao de efa mety efa ao anatin'ny liste ny fokotany ianao tokony ao anatin'ny liste électorale farafaratsiny zay no zavatra misy de rehefa tsy ao ianao
de tsy ao anatin'ny liste électorale mora ho am manao an'izay satria rehefa zarazaraina amin'ny fokotany tsirairay io fa tsy hoe olona ray andeha hijery an'le fokotany 7 sy ray alina amena an'le décentralisena ny amin'ny fokotany tsirairay ny liste hoe tia ny listareo point eo anatin'ny herinandro ange de vita ny liste électorale madio mangarahara eken'ny rehetrarehetra tsy misy raorao zay le izy ia voaresaka foana ny hoe fifidianana filoham-pirenena kosa momba an'ireo fifidianana be ny tanàna izay efa tapitra amin'ny janvier 2024 de ny fifidianana ny be ny tanàna moa iny hoy za hoe échéance tsy maintsy atrehany iny fa mitovy amin'le échéance présidentielle ihany hoe hiteny zareo tsy manam-bola na misy problemana vola de za raha misy tokony safidy atao présidentielle aloha tsy maintsy asiana ny be ny tanàna afaka miandry afaka atao nge lalàna miteny hoe bon mandrapisy ny élection be ny tanàna aloha de reo ihany ny eo zay eo amin'ny toerana de ahemotra enimbolana ohatra ny fifidianana be ny tanàna tokony atao an'izay koa le izy nge mba tsy tokony hifanitsaka ny élection anankiroa satria ny fanjakana sahirana miorganiser élection présidentielle 2 tours 9 novembre sy 20 décembre de aveo tonga de hiditra any amin'ny élection mera io tokony amboarina io mba tsy hifanitsaka tsy hifanakaika le daty ny fifidianana n'ireny olobe reny satria ny mera nge azadino fa ny mera nge premier magistrat na ville anankiray olona manakaja amin'ny mera toerana ambony io tsy azo atao ambany zavatra mihitsy ia ndresaka datim-pifidianana kely teo le 9 novembre sy 20 décembre andro andavanandro zany hoe jour ouvrable misy azy ireo manaona sy manaona satria misy ihany koa ny fanehoan-kevitra samihafa momba ny hoe mety maro ny olona tsy ho afaka amin'ireo fotoan'ireo satria ny fitadiavany aza manahirana azy ka zay marana fa zao nge voalohany aloha rehefa hoe mianjera andavanandro ny andro fifidianana tokony de décrétena maoka décret filampanjakana andro tsy fiasana eo satria ianao miresaka n'le olona sahirana le mitady sakafo isan'andro fa mbola azo resahana koa le olona piasa tsy anam-potoana izy andeha anana hifidy satria miala ohatrano izy amin'ny fito maraina amin'ny fito arivo izy vatao faverina manentsika n'le asa aiza moa no fomba andehanany mifidy am'izay fotoan'izay de tsy maintsy atao ferie io zany am'izay fotoan'izay le olona mitady ny sakafo n'isan'andro afidrany any amin'ny lahady izy mitady fa ny alarobino ataony lahady ohatra zay no azo atao ny tsara nge tokony hoe atao lahady io fa raha ataonao lahady koa de ny olona koa miangona amin'ny maraina de hifandrombaka ndray ny riva sy ny sisa raha sabotsy koa mbola misy koa no sabotsy koa misy mivavaka sabotsy tsy hifidy mihitsy izy raha za iny aloha ny adventiste zao anatiny iny tsy tokony atao sabotsy aloha zany le datim-pifidianana satria fantatritsika fa misy olona eto amintsika tsy manao ninina izy rehefa sabotsy farafaratsy ny lahady fa rehefa tsy lahady de ataovy hoe ferie ny andro ny fifidianana ferie tsisy miasa amin'io mba ahafahan'ny olona mandeha mifidy fa raha jany nge le olona tazomin'ny patron ny any am-piasany hoe rehefa tsy tonga anao de roako tratran'izay le olona tabaka ny karamanao na sy sisa io mba tsisy izay de anjara ny fanjakana amin'ny teny hoe décret nge de vita décret jour férié ny andron'ny fifidianana ao anatin'izay fifidianan'izay ihany hoe olana mbola nysedratsika teto Madagasikara hatramin'izay ny resaka hoe fandraisana anjara ny mpifidy amin'ny maha citoyen azy satria ambany de ambany ny tahan'ny fandraisana anjara ao anatin'ny fifidianana aiza ho aiza indray ny andraikitry ny olom-pirenena satria fifidianana safidin'ilay olona no resahana mety misy karazana fanentanana ihany koa ve avy amin'ny FMI malagasy momba an'izay io nge de anentana ny olona satria zay miteny hoe zay manolotra vahaolana mampidina ny vidinentana amin'ny ampahefany mampitobaka ny asa mitady olona fa tsy ny olona mitady asa mahatonga n'le olona atram'izay tsy mahavitrika mandeha mifidy de tsy hitany mihitsy hoe iza ny mpanao politika mitondra vahaolana eto amin'ny firenena zay de miteny hoe zay hitondrany io zay anavitra Madagasikara ny vahaolana amen'ny FMI namena amin'ny fitondrana teo rehefa tsy raisiny zay anolotra candidat fa zay koa nge efa leo zahay leo mivahoaka
leo ny olom-bo fidy zay a voalany ndray andro monja de manadino fa ny vahoaka malagasy ange no nifidy azy fa tsy ny communauté internationale dradradradradraina lava io leo ny mpanao politique zay mpandainga tsy mena mivadika amin'ny teny nomeny ary tsy mahita afa-tsy ny tompontsoa manokana rehefa raisika ange ny député rehefa mivory izy séance normale inona ny zavatra ny dinieny ela be tao retiretiny zareo inona ny nanaovany conclave code de la nationalité na olona hiditra malagasy fa manona tsy nanao conclave nareo ahoana fanasorana nyty fahantrany teto Madagasikara tsy mialo anareo raha tsy vity zay de aleo nareo matinao fa tsy anatera-tsakafo raha tsy mahita an'le vahaolana fa le vahaolana efa menay misy ny vahaolana leo ny mpitondro zay tsy manana paika afa tsy ny mangataka vola sy mitrosa vola ny velany izany nefa de vidiny malagasy amin'ny famoizanaina mihitsy maty le malagasy maty alevina leo zay a amin'ny tsy fijerena ny etaetam-bahoaka vahoaka efa miady isan'andro amin'ny fahafatesana vahoaka efa tsy mihinan-kanina intsony tsy afaka mitsabo tena intsony ny vahoaka zay efa very tanteraka mizo fototra ny maha-olona azy leo zay no zany zay a ametraka taratasy fametram-pialana mialoha eny amin'ny HCC ny candidat amin'ny FMI malagasy amin'ny fifidianana 2023 io fametram-pialana apetraka mialoha io tonga de miatra ho azy avy hatrany a raha ray volana hitsanganany gouvernemanta tsy midina amin'ny ampahefany ny vidin'ny entana rehetra farana avany velany reo entana farana avany velany reo PPN ny vary ny menaka ny lafarinina sy ny rehetrarehetra ny solika efa nyteneniko teo ny zezika ny vaccine ny omby sy ny biby rehetrarehetra ny fanafodin'ny olombelona ny bicycleta ny moto midina amin'ny ampahefany daholo reo raha jany azy amin'le fametram-pialana mialoha ny teny avoaka ny vava azadino fa manidina moradino tsy mamatotra le voakavoaka ny vava le teny avoaka vava mahazo 4 elina daholo ny fianakaviana rehetra eto Madagasikara tsy namatotra iny efa dino iny tsisy ininona iny fa noentin'ny rivotra fa ny soratra apetraka de mariky ny fanajana ny vahoaka malagasy voalohany a ary contrat ifanaovana vahoaka malagasy a tsy ahafahanao miala satria contrat soratra mipetraka mandrakizay de hoy zay hoe tokony hanao engagement ohatran'io daholo a ny candidat am'ty fotoana am'ty ndray mitoraka ty manaraka ny ohatra omen'ny FMI malagasy fa zay matoa samy teny an'izay ange averiko foana tsisy riska mihitsy ielan'le candidat anay satria ho vitany io zavatra teneny eo décret roa fotsiny ange no alainy manao décret tsy sarotra décret ray foanana ny midy marché interbancaire de devise na ny flottement décret faharoa akarina 200% sandamola malagasy automatique midina amin'ny ampahefany amin'ny vidinentana afarana avany velany tsy hoe Ratsietison Jacques ange no mahay zavatra fa na Ilain'ny Malagasy raha manao an'io androany zay no hitantsika eto midina amin'ny ampahefany amin'ny vidinentana afarana avany velany niza manao an'io eo fitondrana izy moa tsy mety anao azy fa zay vonona ny anao azy zany hoe rehefa mametraka manao an'le fandrana ny candidat anay a sur izy fa tsy ala satria décret no anaovany azy fa fomba fotsiny iny anairana atsika malagasy hoe vahaolana misy mora ny fanatanterahana azy ray volana midina amin'ny ampahefany vidinentana tsy tianao ve zany de mahavitrianao mifidy mandeha fidy de etany ny olona manodidina anao andeha hifidika io fa indrindrindrindra arovo ny safidinao manaovy ianao volontaire délégué ana bureau de vote tsy misy tambiny esory le fomba taloha hoe raha tsy mahazo vola tsy anao niany amaliko an'izay matsotro ianao ve teneninao hidina amin'ny ampahefany vidinentana 3 alina ariary mahazo trano 9 taona miakatra mahazo vali-babena ny asa nitady olona fa tsy ny olona nitady asa de osy anao hoe raha tsy menao vola tsy mila an'izay ve tsy hatra mampime ve zany za raha miteny hoe tokony ny FMI malagasy miteny hoe raha tianao ny anateraka an'io de mandoavy ianao 25 000 francs tsirairay amin'ny FMI malagasy tokony zay any hivarotra an'le fa tsy manao an'izany zay fanjaranao zany a masoto fa arovy ny safidinao manentana ny vahoaka malagasy zay a ny andro ny fifidianana rehefa hoe anao ny fanisambato ny fokotany ny birao-pifidianana de tongava daholo manatrika an'le fanisambato mijery hoe tsisy osoka amin'ny fotoana io
de amin'io andro io a mody any an-trano ianao a efa mahafantatra daholo tsika tsirairay ny valin'ny fividianana amin'ny fokotanitsika tsirairay de ny pitso tsy maintsy affisen'ny fokotany a ny valin'ny birao mpividianana ao am'le fokotany tsirairay am'izay fotoan'zay a tsy misy tsony le hoe tamy 2018 a vita ny fividianana firy andro ateorina vao mivoaka ny valiny voalohany any ambany vohatra toliara no mivoaka taloha ny voalohany fa maninona tsy birao mpividianana ao alarobia no mivoaka voalohany ao alarobia ao misy birao mpividianana manaraka ny sisin'ny arabe anao miala an'le bureau de vote manapatoko am'seny tsy miapita fa manina iny tsy mivoaka voalohany ny valin'iny bureau de vote iny misy antony eo de zay ho zay hoe ny epitson'ny fividianana tsy maintsy affiché isaky ny fokotany ny valim-pividianana ao am'le fokotany ny olona zay nanatrika an'le fanisambato afaka mijery hoe le isa eniko maly alina ve maly ariva ve no soratany affiché eto amin'ny fokotany zay natao hoe démocratie zay natao hoe démocratie amin'ny fividianana io a tsy mahazo misy mitondra telefôna manatin'ny bureau mpividianana satria any efa misy tsindry sady mahazo ny mpampianatra any hoe mpampianatra ony a tsy maintsy mitondra proof fa nifidy andranona de arena sary ony ny bureau ny bulletin no narotsany toy zay secret ny vote tsy ambaratelo raha vao misy an'izay nge tokony nulina le vote le olona mba tsy isin'zay resak'zay a tsy mahazo misy mitondra fankatsary any anaty bureau mpividianana anjaran'ny délégué no micontrôler an'izay fa rehefa tonga kosa ny lera fanisambato a de mahazo mitondra fankatsary daholo mandeha makasary zao mahazo malalaka am'izay zay natao hoe démocratie efa amin'ny fanisambato tsika alaifo sary alaifo film mihitsy ny fomba nanaovan'zareo an'le fanisambato a mba tsy isin'le hoe raisina le izy fa zany no ny zavatra misy alainy le bulletin de ianina tsisy nahita akory le izy ianina de na ianina ara ery amin'ny tableau mila vérifiena koa fa ndraindray any amin'ny colonne tsisy no ametrany an'le isa zany rehetra zany anjara mivaoka malagasy no tonga mandeha mijery an'izany hoe mandeha normal ve ty fanisambato ty de zay asa zay voisa teo ny alina iny a no valin'ny fividianana amin'ny fokotaniko ya mialohan'ny amaranantsika isan'ina kely izy ity fa isan'ny niadivany FMI malagasy ihany koa ny resaka fitakinan'ny Îles Éparses andriamatoa Jean-Jacques Ratsietison resaka Îles Éparses ny aniko nge de sotra be ny amiko tsy an'ny frantsay io ary efa nameko an'ny le commission voalohany moa zany le nandeha fampiraharaha tamin'ny frantsay nameko an'ny professeur Raymond fatofana sorona atao izy fa tsy otsony izy fa tamin'ny androna aloha de efa nameko azy hoe reto a ny zavatra hitako miteny fa tsy an'ny frantsay ny Îles Éparses ny voalohany ao anatin'ny constitution frantsay ny lalam-panorenana frantsay voaliste ao reto no atao hoe la frantsa fa rehefa diniray jerenao tsirairay tafiditra ao ny la Réunion Mayotte ny Guadeloupe Martinique reny natao hoe Dôme reto natao hoe Tôme de reto natao hoe tafy territoire austral le antarctique française de reto ny île tafiditra anatin'le tafy de ny île Kerguelen iran'izao misy voatanisa daholo fa tsy ao anatiny mihitsy ny Îles Éparses zay zany valy teny faran'izay tsotra azo omena amin'ny frantsay azo atao ailezana eran'izao tontolo zao hoe tsy ao anatin'ny constitution frantsay ny Îles Éparses ahoana izy ny samy teny fa anazy ray zay fa mbola misy antony faharoa afahana amin'ny teny hoe tsy anazy io raha anazy io maninona tamin'ny 1979 navelany nisy le fividianana an'le résolution miteny hoe atsika le Îles Éparses nefa izy manana droit de veto voalohany zany tsy tokony tafitra tany anatin'ny ordre du jour ny ONU kory le fandinihana an'le Îles Éparses fa ataontsika hoe natory le solonantsay de tsy hitan'le izy fa noho nefa natao ny fividianana le voty tokony fo izy de niteny anay io fa droit de veto reto miprofo mato nivoaka tao amin'ny ONU ny résolution tamin'ny 1979 fa hoe atsika io dika zany tsy an'ny frantsay io tsotra be zany raha androany hoe misy tany miteny hoe
ampidiro amin'ny ordre du jour ny ONU fa anay ny la réunion ohatra na anay ny Mayotte na anay ny Guadeloupe na Martinique tafiditra ao ve zany tsy tafiditra akory isy vote ve tsy isy vote mihitsy fa matoa 79 misy vote tsy anazy io zany reo roa fotsiny tsy ahafahan'ny frantsay miteny hoe anazy ny ilzebas ameko amin'ny fitondram-panjakana angely izy za miteny hoe alaivo atao hoe nareo ny nahita azy fa tsy Ratsietison tsy mampaninina zany ako hoe zako no katraka andrindra na za mitady voninahitra ny any ilaiko fotsiny eken'izao tontolo zao eken'ny frantsay fa atsika ny ilzebas ya ankasitrahana feno ianao Andriamatoa Ratsietison Jacques filohan'ny FMI ny hoe Fahefa-mividy no Ilain'ny Malagasy ny vahiny tato anatin'ny fandaharana le 20h15 eto amin'ny fahitalavitra 24 ya de misaotra anao Andriamatoa Zo misaotra ny 4 nanasahako de misaotra atsika rehetrarehetra nanaritra nanaraka an'ity fandaharana ity ya ankasitrahana ihany koa tsika any atokantrano saka taminay tao anatin'izay fandaharana le 20h15 izay indresadresantsika momba ny fiainam-pirenena ny resaka politika ny resaka toe-karena ihany koa izay no etsika mamarana ny ity fandaharana tamin'ny ity anio ity mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany mame fotoana anao amin'ny manaraka indray mandrapitafa